Classé Tokvavy tonga soa eto amin'ny fandaharana Alalino, fandaharana izay vokarin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Kolo TV FM. Fanamby lehibe napetraky ny fitondram-panjakana ny fananganana foto-drafitrasa maro manerana ny Madagasikara. Isan'ny goavana amin'izany ny fanamboaran-dalana. Tetika asa maro no miompana amin'izay, izay tanterana atao anatin'ny taona maro ary misy ihany koa no efa andalam-pahavitana. Tahaka ny ahoana ny lalana eto Madagasikara. Tahaka ny ahoana ny fijalian'ny mponina teraky ny fahasimban'ny lalana. Avy azavy ny asefana tomboky ny fitondrana malagasy amin'ny alalan'ny fiara-miasan'ny fanjakana izay sahan'ny ministera tompon'andraikitra ireo mpiara-miombonantoka samihafa ny mponina voakasika mivantana amin'izany. Ino ny fiatraikany izany amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Hoentina aminao ato anatin'ity fanadihadiana ity ny avalin'ireo manasanao naraka izany hatramin'ny farany. Tahaka izao ny lalana tamin'ny toerana maro teto Antananarivo tato anatin'ny fotoana maharitra. Tsy nisy ny fanamboarana ary na nisy aza dia tsy naharitra noho ny kalitaony. Raha ity fanadihadiana ny totosaina ny fiantombon'ny volana janoary 2024 ity ohatra, fotoanan'ny rotsakorana. Lavaka sy faratsiany lalana no teo amin'ny boriboritany voalohany tetsy amin'ny 67 hektara. Tsy nitsahan'ny tombo sy nitatra ny lavaka hita teto an-toerana, na nisy aza ny fanampenana nataony olon-tsotra. Tahaka izao ny hita teny an-toerana ny 4 ny volana janoary lasa teo. Jona 2024 kosa tahaka izao ny fahavitany lalana teto. Tsy ny teo mihitsy toeran'ity ihany no nahitana lavadavaka sy faratsiany lalana tahaka izao, fa saika nanerana ny renivohitra Antananarivo, toy ny lalana nanomboka n'Andrainarivo mihazo any Betongolo, Tibesarety, Itosy sy ny maro hafa. Ireo mpampiasa lalana no lasibatra ny fahasimbana voalohany. Mahatonga olana be dia be, manimba tomobila, fiara, mahatonga embouteillage be. Maro ny fitarainana nataon'ny mpamily toa ny fa tsy antoka teraka io. Raha tsy nisy fijerena izany amin'ny taona maro, nataon'ny fitondram-panjakana laharam-pameana kosa ny fanamboaran-dalana famalina ny etaentan'ny vahoaka. Ny volana febroary dia efa nisesy ireo lalana navaozina. Rehefa nankatoavy ny mpitondra ny organigramme teo anivon'ny ministera fanajariana ny tany, toeram-ponenana sy ny asa vaventy ohatra, ndroso avy hatrany tamin'ny asa ireo tompon'andraikitra isan'ny tompony. Izan'izany ny fanamboarana ny teo Ambojatovo mihazo Andrasalama, lalana avy any Mazoarivo mihazo Ampelaire 67 hektara, Andranomena ivoaka n'Ambatolampy, Itosy, Ankadimahoaka, Pitatafika sy ny sisa. Naroso ihany koa ny tetikasa Rue de Tana. Fanavoazana ny lalana Antananarivo renivohitra no iompanany. Tetikasa nanomboka ny volana Jolay lasa teo, ahitana loha misy zadiny. Ny ankapobeny zany misy ny atao hoe Rue de Tana. Izay hitantsika eto Antananarivo, misy ihany koa ny atao hoe Sortie de Tana. Io moa zany mivoaka amin'ny lalana route nationale ohatra ny RN4, ny RN2, ny RN1 ary ny RN7. Fa ny tena asa zany izay atao eto Antananarivo ny atao hoe Rue de Tana misy loha anankidimy izy ireo. Io loha io dia amin'iny axe RN2 iny zany hoe Ampasapito amin'iny météo iny. Iny zany ny tena kabetsahan'ny asa. Ny loha faharoa dia ny loha izay hitantsika etsy amin'ny 67 eo amin'ny areny bus 30 dia mahazo makany amin'ny ataontsika hoe vato be tsy mahalala an'izay angamba, dia mahazo amin'iny mare masahiny, zay zany ny tena bazin'ny axe. Tsara ho marihana fa ao anatin'ny lot 2 izay miteraka resa be tato ato dia iny lalana amin'ny mare masahiny izay hoe famerenana an'ireo glisseurs de sécurité ary remise any atao izy zany ngamba amin'ny frantsay ary fanoloana an'ireo very. Ny loha fahatelo dia eo amin'ny 50 isan-jato ao. Io loha fahatelo indray loha numéro 3 zany ilazantsika azy dia mahazo an'iny Ambatomainty, Anjanahary, amin'iny Henri Fraise. Tonoiko fotsiny zany amin'ny ankapobeny satria mizara aksany amin'ny 4 ambin'ny telopolo any ireo loha anankidimy ireo.
ny lo4 indray zany a dia mahazo amin'iny akadim-bahoaka iny a dia Ambojatovo, Ambanidia virenako kely hoe akadim-bahoaka mahazo amin'ny aksa mahazo arivo iny a mipaka amin'ny atraty Avaradory aty zany hoe somary ngezangeza ihany zany a ilo 4 io a dia ny lo numéro 5 misy zany io a amin'ny lalana makany Ambomanambola dia amin'iny Alasoriny a dia mahazo ny Tanjombato a Andoharano Fotsy Iavoloa Didy Iavolo iny zany a zay ny lo 5. Mizotra araka ny tokony ho izy avokoa ny fanamboarana mampiavaka izany ny resaka kalitao. Averiko foana fa ny Rue de Tana dia tsy mitovy ny asa fanohatra amin'izay fa manana mampiavaka azy efa fantatry ny rehetrarehetra nga amin'izay a fa io natao hoe marché à commande hoe misy quantité zany a na asa ao a dia miasa eo ilay entreprise dia rehefa miasa izy a ohatra hoe vitany zany ny asa ao anatin'ny lo point anankiray ao anatin'ny lo anankiray lotissement anankiray a dia raha misy fahasombany io asa io a dia tsy maintsy miverina eo izy ao anatin'ny 10 volana zany zay fivezivezena ao anatin'izay zay ngambany atao hoe mampiavaka kely an'ity ary ny mampiavaka ihany koa tsy hoe vita le asa fa izy io a dia niaksa ny lavaka rehetrarehetra eto Tananarivo zay natao fanamboarana dia localisé daholo amin'ny alalan'ny GPS ny hoe tsy misy eo zany amin'io resaka Rue de Tana io a ka tsy ho hita ao anatin'izay an'izay talohantsika ohatrany hoe lokolokona dia rehefa tonga ny réception dia hoe aiza le asa natao izy sa tsy izy itsy fa amin'izao fotoana izao a tena ataontsika hoe amanjatony a ireo point traiten'ireo a dia localisé amin'ny alalan'ny GPS daholo zay koa zany no atao hoe nampiavaka ny asa rehetra hatramin'izay. Tsy ireo ihany nahazo vahana ary nomendanja ny PPP na ny partenariat public privé na mpandraisana anjara tamin'ny fampandrosoana amin'ny alalan'ny fanatanterahana asa maro samihafa. Vola mitentina 10 milliards ariary no nomeny ARHB na ny association des riverains de la route des hydrocarbures et ses prolongements noentina nanaovana ny avo-dravitra asa samihafa eto Ankorondrano sy ny manodidina izay isan'izany ny fanamboaran-dalana. Ny ao anivon'ny fikamanana ny association des riverains de la route des hydrocarbures et ses prolongements dia ny famatsim-bola mahakasika ny fanamboaran-dalana zany dia raisinay an-tanana ny fanamboaran-dalana famatsim-bola ny fanamboaran-dalana maria koa fa tsy fanamboaran-dalana ihany zany no ataonay fa io koa ny fanamboarana ny fivoahan'ny rano satria tsara fantatsika fa ity Ankorondrano zany dia anisan'ny faritra iva ka noho izany zany zay zavatra zay dia anisan'ny lafy zavatra anankiray zay tsy maintsy hijenay akaiky. Io koa manarakarak'izay ny fanamboarana sisin-dalana le atsotsika hoe trottoir fa ivelan'izay koa zany ny fikamanana miaraka amin'ny fanjakana dia mijery izy na anatsarana zany ny tontolo manodidina eto Ankorondrano dia izay zavatra zay zany mandeha mian-dalana moa le izy fa ny fikamanana zany miaraka amin'ny fanjakana nanomboka tamin'ny 10 dia izay ny tanjona apetraka hoe tena anatsara zany an'ity faritra Ankorondrano ity mba ho hitan'ny firenena eto amintsika zany hoe zao ny endriky ny fiaraha-miasa mangarahara erahan'ny orinasa tsy miakina sy ny fanjakana. Fampandraisana ndraikitra ireo orinasa amin'ny sehatra sosialy no tanjona amin'izany. Ny fiaraha-miasa ny fanjakana sy ny sehatra tsy miankina izay efa nisy hatramin'ny taona 14. Ho an'ny Betsaréty tahaka izao ny fijaliam-ponina tao anatin'ny taona maro. Ankoatra ny fiakaran-drano, nisy hatrany ny fitohanan'ny fifamoivoizana teraka ny fahasimban'ny lalana, ampan-dalana izay tsy nisy fanamboarana hatramin'izay. Nandritra ny fitsidiana nataon'ny filohan'ny Repoblika tetsy an-toerana nampanantena vahoaka ny tenany fa ho amboarina ny lalana Betsaréty. Andalam-pahavitana ny dingana voalohany ankehitriny. Mbola misy ny fanohizana ny asa anatin'ny tetikasa PIA entiny alana tanteraka amin'ny fiakaran-drano ety an-toerana ka animba ny lalana. Teto aloha
navadika beton avokoa ny lalana ary navaozina toraka izany koa ny sisin-dalana. Dia ny fanesorana ny ireo pavé, fanesorana an'ireo bordure ny trottoir, dia ireo dalety ny assainissement, dia curage n'ireo assainissement ireo, dia famerenana trottoir vaovao ohatra ny hita amin'ny voirie urbaine Antananarivo rehetra ihany, dia fanaovana caniveau couvert en béton sy ny tena mahasamihafa azy koa dia naraky ny fampanantenana nataon'ny Front Républicain tamin'izy nandalo teo en béton ny lalana, izany hoe chaussée en béton. Ho any lalana amin'ny hazo ireo lalam-pirenena kosa nisy nitetika samiompana amin'ny fanamboaran'izany. Lalana rokady Atsinanana fampifandraisana an'Antananarivo renivohitra avaratra Atsinanana raha toa ka ny taona 2024 no voalaza ho fahavitany asa. Amin'izao fotoana izao efa hita mivaingana amin'ny firosan'ny fanamboarana. Le izy zany lalana eto Antananarivo. Lalana dia miaraka amin'ny canal fanarian-drano rehetrarehetra sy ny construction manodidina anazy. Rehefa natao ny étude dia nampina zany le couche-le lalana dia lasa niakatra ny côtiny zany. Rehefa niakatra ny côtiny dia tsy maintsy niakatra koa zany ny niveau ny trottoir, dia misoloana ny sisiny le bordure zany raha ny terme technique, dia avy eo koa misoloana le couche micomposé le trottoir io satria miakatra le côte dia tsy maintsy nakarina koa zany le sisiny fandehanan'ny olona iny. Dia misy ny sasany zany natao béton, misy ny sasany natao enrobé ihany. En général izy zany eo amin'ny 5 à 7 cm. Ny sakany miovaova be ihany zany satria tamin'ny nanaovana an'ity projet ity zany dia hoe miezahana au maximum izay tsy handravana tranon'olona be da be, fa mba natao kosa zany izay isin'ny lalam-pandeha farafahakeliny 1m20. Miezahana zany izay isin'ny maromaro tsiraisana teo amin'izay hoe tsy isin'ny fandravana be sy hanenjehana an'le largeur fandehanan'ny olona ho 1m20 izay, dia somary miovaova zany ny sakany. Namafisa ministra ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana ary ny asa zavaventy fa tsy farana ny asa raha tsy miova endrika Antananarivo. Efa hitanareo izy iny efa nanomboka dia hoe roviana ny fitaina, tsy ho vita mihitsy io satria misy lalana amboarina be da be eto Antananarivo ary izay koa ny antony fisian'ny programme mpanjakana moa amin'ny toy isa-taona io ary tsy mijanona io raha tsy miova tanteraka ny tanàna Antananarivo. Mbola hitatra be da be ireo aso ireo fa ny asa atao androany aloha zao dia famerenana amin'ny lohan'ny an'ilay arabe eto an-tanàna Antananarivo, fa manomboka atso azy dia isy arabe vaovao ihany koa tsy maintsy hosokafana mba hampiena ny sanitarana ny tanàna. Hatreto aloha 12 miliara ny fanamboaran-dalana tsotra, ny lalana tapin-tanàna Antananarivo tsahivina fotsiny tamin'ny herintaona izy io nandanina 20 miliara ariary dia hitantsika ireny ny vokany, fa niezahana mba fotodrafitrasa maharitra no atao. Avy eo mikasika an'ireo le lalana hafa fa matsimbola avy any ivelany na fanampanina avy any ivelany ilay izy dia za maro no efa manomboka dia maro koa no mbola ho atomboka ato. Isan'izany tsy lalana miainga amin'ny PK0 Soaranty. Ny fanavaozana ny lalana amin'ny lalam-pirenena voalohany, faharoa, fahatelo, fahaefatra ary ny fahafito. 10 kilometatra ka hatramin'ny 20 kilometatra isaky ny lalam-pirenena fanamboarana tao. Mandeha dingana samihafa izany. Ny tena natao zany misy fazy maromaro ilay izy, fa ny tena natao anisan'ny voalohany natao dia misorona zany ny trottoir moa zany fitenentsika anazy. Ny antony le fanamboarana dia izy ity zany ohatra hoe rehefa mikanjo ianao dia rehefa misy goaka ny akanjonao dia zairana. Misy goaka manaraka indray zairana, melehibe iny dia tapenana. Efa be loatra izay nanampenana an'ilay lalana izay fa efa tonga eo amin'ilay hoe mila misolo akanjo vaovao tsika. Dia izay ilay hoe miverenana natao ilay lalana. Fanontaniana voalohany mipetraka mantsy fa maninona no manao lalana mbola tsara. Io ohatra ny akanjo an'io rehefa ela mitataka milan'ny biby izy tsy maintsy verenana soloana vaovao foana ihany. Dia ohatr'izay nanaovantsika ny lalana iny. Isan'ny mamatsy vola amin'izany BEI na ny Banque Européenne d'Investissement eo ohatra ny fanamboarana amin'ny lalam-pirenena faharoa Karasoarano mihazo any Mahazo sy ny lalam-pirenena fahatelo Andravoahangy ambony mihazo any Sabotsina Mehana izay lo 1 mirefy 520 kilometatra, lo 2 lalam-pirenena fahaefatra Soarano mihazo any Merina Afovoany sy 20 kilometatra, lo numéro 3 lalam-pirenena fahafito
Soarano mankany Mandriamena 110 kilometatra ny fanamboarana. Ny lot 4 kosa lalam-pirenena voalohany eo amin'ny rond-point Anosy mihazo ny fivoahana amin'ny tetezana Ampitatafika, voakasika amin'izany ny lalan'ny Tosy, tetezana Pasika mankany Avarabohitra izay ahitana fanaovaozana 12 kilometatra. Voajery manokana ny kalitaon'izany ataiky ny fentry ny goudron sy ny atevina. Voarafitry ny lalàna manan-kereto amintsika ny fanamboarana sy ny fikojakojana ny lalana. Anjaran'ilay orinasa manao ny lalana no manaja amin'ny antsipiriany ny fifanarana natao soni 12 volana ny antoka na garantie ny asa. Tokony haritra 12 taona farafahakeliny kosa ny lalana vita. Teboka maro no arahana amin'ny fanamboarana tontosaina rehetra. Misongadina amin'izany étude d'impact environnemental. Voalohany indrindra amin'ny fanamboaran-dalana toy itony dia amboarina ny lalana dia tsara be ny lalana. Fa indraindray mety manimba ny tontolo iainana io zavatra io. Saingisainginy kely izay. Ny tontolo iainana resany eto izany dia ny olona aloha voalohany indrindra. Ny toeram-ponenana, ny rivotra, ny hazo etsetraetsetra. Fa ny tena tsindrina indrindra dia izao. Fangaron'olona maro be miaraka manodidina dia efa tontolo iainana izany zavatra any ary fiarahamonina ihany koa izany. Ka tsy maintsy tandrovana izany zavatra any. Tsy izay fa misy maromaro dia avela ny entreprise izany anao ny plan de protection de l'environnement du site izany. Tsy maintsy manao plan izy izany hoe ahoana ny anaovana implanté, ahoana ny ahafahana misy planté an'ity, ahoana fomba anaovana exploitation an'ity. Vita izay dia alefa ny makany amin'ny projet PACT izany Antananarivo. Dia alefa amin'ny projet PACT makany amin'ny ONE satria ny ONE no validé izay plan de protection de l'environnement du site izay. Izany rehefa miresaka ONE izany tsika dia midika izany fa ity projet ity tsy any asa vaventy sy ny fanazarana tany ihany fa ny ONE dia misy comité interministériel d'évaluation izany hoe tafiditra daholo ny ministère izay voakasika an'ity tetika asa ity manao ny évaluation hoe mety ve ny plan tsy tia fa mbola misy ihany koa ny any amin'ny carrière ny any amin'ny ity ny any amin'ny gîte d'emprunt toerana angalana tany rehetrarehetra izany. Ny tanjona izany dia hoe ny fanamboaran-dalana dia tsy hiteraka fahasorenana fa hitondra vokatsoa ho an'ny be sy ny mara. Jerena manokana mikasika fivariana ny rano sy ny fanaovaozana sisin-dalana na ny trottoir. Raha ny tetikasa rokady voalaza eo ohatra natratratra amin'ny 20 miliara ariary ny teti-bola natokana nandoavana ny ongotra ho an'ireo tokantrano misy manodidina ny 720 misy 700 ihany koa ny tany voakasiky ny tetikasa. Tsy tany ihany no nomerana vola tamin'izany. Nefa tsy ny tany ihany no nefaina fa izay rehetra eo amboniny toy ny trano, ny voly, ny ireo le ohatra hoe viriasa, ny fambolena, ny mpanofa-trano dia naloha daholo mahasamy hafa azy mihitsy satria tena nitsimbinina daholo ny olona rehetra. Izay rehetra eo ambonin'ny tany dia nomerana daholo. Hatramin'ny mpanofa azy, mpanofa-trano dia nahazo. Ny fanjakana malagasy ny mpiara-miombonantoka samihafa toa ny AFD na ny Agence Française de Développement, ny Banque Européenne d'Investissement, Union Européenne, ny Banque Iraisam-pirenena, ny fiara-miasa avy amin'ny tsy miankina. Ireo amin'ny ankabeny no miara-misalaha sy mandray anjara amin'ny fanatontosana ny fanamboarana sy ny fanavaozana lalana maro. Raha toa ka manana anjara asa amin'izany kominina Antananarivo renivohitra, tsy hita taratra amin'izany izy ireo. Tsy voahaja ny voalaza ny lalàna laharana 20 momba ny charte routière ny 20 ny volana janoary 7 izay milaza mazava ao amin'ny anjin'ny fahasivy fa anjaran'ny kominina ny lalàna kominaly sy ny lalam-pirenena mamakivaky ny tanan-dehibe. Raha izay ny mikasika ny ampahany lalàna Antananarivo taky ny ahoana kosa ireo lalam-pirenena samihafa. Efa notanterina tamin'ny fampahalalam-baovao kolo ohatra mikasika ny fahasahiranana mponina tamin'ny lalam-pirenena faharoa, fahadimy sy ny sisa. Ao ihany koa ireo toerana mitoka-monina tanteraka no mifaharatsiany lalana, isan'izany ny tao vavan-tenina. Amin'ny maintany izy 2,000 alina. Dia rehefa asara izy tena 3 alina. Vao nidina kely 2,000 alina izy. 20 ato dia 2 aloha. Tena tery be mihitsy fa tsisy tomobile mandeha le anina reny tsy mandeha intsony. Mandeha indray vola. Fa raha vola nampiasa mpanjakana izay dia tsy maintsy manao ohatr'izao fa mandray vola any amin'ny banky. Fa mijaly be izay ampiasa mpanjakana isam-bolana ohatr'izao foana.
dia vola kely raisiny iny laniny frais foana tsy miatraika mivantana amin'ny toe-karena ihany koa ny fahasimban-dalana io songadina amin'izany tsy fivoan'ny vokatra zavatra ngiza be eo amin'ny toe-karena malagasy eo amin'ny sehatra ny toe-karena ny fanamboaran-dalana raha raisitsika ohatra tsotra fotsiny ilay izy amin'ny jerevo amin'ny raisitsika ohatra hoe ny olombelona dia manana lalan-drà ao anatiny ao raha ohatra ko raisitsika ohatra noho izany raha maninona ny lalan-drà raha tsitsina maninona ny lalan-drà raha tapaka maninona lalan-drà raha simba maty le olona na marary le olona ohatr'izay ihany koa ny lalana ao anatiny eo amin'ny raha jerena amin'ny lafiny ara-toe-karena amina firenena anankiray satria ny lalana dia azo raisina mihitsy hoe lalan-drà ny toe-karena ny lalana no fitaovana anankiray ahafahana mivezivezy indrindraindrindra amin'ny varotra anaty eny ihany koa azo eritreretina na hatramin'ny varotra ivelany ary raha iresaka fotsiny tsika ny route nationale izay ahafahantsika mitondra entana aingana mamoaka izany any amin'ny seran'Atsamo entina natsarana ny tanjona ny fampandrosoana firenena tetikasa maro no mizotra misy ireo miantomboka tamin'ny fifanaovantsony mpiara-miasa sitraka izany toamasina amin'ny alalan'ny tetikasa tataona tafiditra anatin'izay ny fanamboarana ny tetezamangoro sy antsapazana amin'ny lalam-pirenena faharoa mampitohy an'Antananarivo sy Toamasina araka ny fifanaovantsony mikasika ny fanampiana omen'ny gouvernemanta japonais izay mitentina 90 miliara ariary fanomezana avy amin'ny gouvernemanta japonais ny anamboarana ny tetezana roa amin'ny lalam-pirenena faharoa antsapazana sy mangoro io tetezana ireo dia isan'ny manahirana amin'ny lalam-pirenena iny ary isan'ireo tetezana voafaritra atao anatin'ilay tetikasa tatoma sy ny fanalebiazana ny seran'Atsambo ny Toamasina namatsy vola ny seran'Atsambo ny gouvernemanta japonais ary namatsy vola ihany koa ny tetikasa tatoma dia izy nanokatra ny famatsim-bola amin'ireo tetikasa maro izay voafaritra atao anatin'ny izay tetikasa tatoma izay petraka amin'ny maro amin'ny lafiny toe-karena no andrasana aoriany fahavitany ity asa fanamboarana ity fantarintsika fotsiny fa ny 500 ny lafiny fikirakira ekonomika eto amin'ny firenena dia eo amin'ny elanelany Antananarivo sy Toamasina no misy azy ka ny fanatsarana ny fotodrafitrasa amin'io lalana io sy amin'ireo tanàna anankiroa izany dia mety ampitombo ihany koa ny akarena foiben'ny firenena ho an'ny toliara vola mitentina $90 tapitrisa no naompa ny bady ho an'ny tetikasa PAC-FC $570 tapitrisa no menivondrona Europeana nahazo tombony amin'io tetikasa io ny lalam-pirenena fahasivy mampitohy ny toliara amin'ny faritra Menabe 700 kilometatra no efa vita tara Mehery ny 700 kilometatra no efa vita tara ary mitohy izany amin'izao fotoana izao eo am-pifanakalozana hevitra amin'ny anohizana ny ambiny ny fitondram-panjakana malagasy sy ireo mpamatsy vola vahiny. Le gouvernement qui a justement lancé cet élan et nous pensons que c'est extrêmement important de les supporter parce qu'il y a une volonté politique, il y a même une volonté. Ny eritreritra izahay fa zava-dehibe ny anohanana ny gouvernemanta malagasy satria hita tokoa fa tena mahana finiavana ara-politika ny mpitondra. Faly araka izany izahay amin'izao fiarahana-asa izao. Zava-dehibe ho an'ny vahoaka ny fanamboarana ireo lalana satria manokatra sehatra maro tahaka ny lafin'ny fambolena, ny fizahantany sy ny maro hafa eto amin'ny firenena. Ahafana ihany koa mampiakatra ireo vokatra. Tombony ho an'ny vahoaka araka izany izao fampiasam-bola rehetra izao. Reçoivent des produits grâce à la route et grâce à ces investissements-là. Donc, encore une fois, je pense que tous ces investissements sont au bénéfice de la population. Amatsy vola ny fanamboarana ny tetezamangoko kosa ny Badea, tetezana amin'ireo 700 metatra. Entana nokafana bebe kokoa ny varavarana eo amin'ny fivoahan'ny vokatra io asio. Ho an'ny eo tamin'ny tanàna lalana 10 kilometatra no efa vita tamin'ny alalan'ny tetikasa PIC 2.1. Itoy ny fanamboaran-dalana sy ny fanatsarana ny tanàna amin'ny PIC 2.2 izay vatsiny banky iraisam-pirenena vola. Ankoatra izay ny lalam-pirenena RN12A mampitohy ny Vangaindrano sy Tolanaro tafiditra ao anatin'ny tetikasa projet d'aménagement du corridor et de facilitation du commerce izany hoe anokafana ny lalana ho an'ny fifanakalozana ara-barotra eo amin'ny Madagasikara sy ireo vondrona toy ny Komiza sy ny Sadaika sy ny maro hafa ety asa ity.
foto-drafitrasa maro no atao tahaka ny fanamboaran-dalana 7 kilometatra izay atao tara eo anelanelan'ny Tolanaro sy Evakiaka, rehefa 7 kilometatra ary Masianaka sy Vangaindrano 30 kilometatra. Tetezana Rogoavana no atsangana ny lonany Bakeo Masianaka mirefy 7 metatra ary eo Evakiaka mirefy 5 metatra. Ny Baty sy ny Union Européenne miara-matsivola amin'ireo azy ireo. Ny fandraisan-dahatra ary vonona amin'izany izy ireo no amin'ny tanan'io lalana RN12 io atsakany Saint-Davany, izany hoe tsy hisy tsony zany lalana tsy vita goudron na tetezana mbola bakany eo amboniny. Azo everina votateraka araka ny voalaza teo atsakany Saint-Davany zay fa afaka miala avy any Antananarivo zany raha ho any Faradofay mandray ny lalana iny dia tsy misy baka tsony ato fa izany ho vita daholo ny tetezana. Ohatr'izay ihany koa ty lalana ty miala aty Juliaka miakatra makany Manja mandrapatonga any Morondava mandeha Antananarivo dia tsy hisy baka ihany tsony koa fa dia ho fitaina tanteraka daholo ny tetezana sy ny fepitana sy ny lalana rehetrarehetra mifampitohy amin'izay. Zay le fanovana tedavina sy inona fa atafavoaka ny vahoaka malagasy ao anatin'ny fahasahiranana amin'ny lafiny foto-drafitrasa fa amin'ny antony velomana amin'ny ankapobeny ihany koa. Nandraisan'ny vahoaka malagasy ankilany mikasika ny lalam-pirenena fa 770. Herinandro maro lasa izay no ny antombohan'ny asa ataoriny vatofotra napetraky ny filohan'ny Repoblika. Velorano voalohany dia ny hoe ampandroso an'i Madagasikara fa indrindra mba tsy ho adinontsony aloatra mangoro, mba tsy ho adinontsony Ambatondrazaka, zay ny atongavako eto satria tsy manadina anareo atopoko lahy sy topoko vavy. Tamin'izaho nanao fampelezan-kevitra dia nilaza hoe tsy maintsy ho ataontsika ny RN44. Maro ireo nanatsatso, eny fa na dia herinandro vitsivitsy azy zay dia mbola misy ihany ny mpanentsika ny hoe tsy ho vitan'io, tsy ho ataon'io, tsy hanomboka io. Dia hoy amantsy amin'izareo hoe ianareo tsy navita. Fa Andry Rajoelina miaraka amin'ny vahoaka n'Ambatondrazaka tsy maintsy ho vita ary tanteraka ny RN44 atopoko lahy topoko vavy. Zotra raika amin'ny tokony ho izy ny fanamboarana, tombontso maro no andraisan'ny vahoaka amin'ny alalany. Tahaka izay ihany koa ny lalam-pirenena fahaenina. Misy ny fanamboaran-dalana mampitohy any Ambilobe, Vohemara sy Ambilobe Antsiranana. Vola mitentina 550 tapitrisa dolara no natokana hanamboarana ny lalana mirefy 150 kilometatra mampifandray ny faritra Diana sy ny faritra Zava. Tetezana 5 vaovao no atsangana ary tetezana 10 hafa efa nisy teo no avoazina tanteraka. Olona mihoatra ny 7 hetsy sy 1 tapitrisa no azo tombo mivantana amin'izany raha ny fanadihadiana. Ampany amin'ny tetika sefana tomboka miroso ary ho tanterana ireo notanterana tato anatin'ny fandarana alalino ireo. Fanavaozana maro no tanterana ankoatra ireo raha tsy laza fa tsy ny fanavaozana tao amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Hateo ihany koa ny fandarana amin'ity anio ity ankasitraina ianao nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany. Azonao atao ny mijery ity fandarana ity ao anatin'ny tranokala tv.cool.mg. Azonao atao ihany koa ny maneho ny hevitra ao amin'ny pejy Facebook ny Cool TV FM. Mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko.